Tena ialako tsiny, fanirina no samy ho tafa fa tsy forcena ny ho dory. Aza mangarokalo bebe, savarotana dôly ze vita. Sao de tsy fahantrana ary ty fa saina mirefarefa. Enao mba ho lasa famillako, na le mety no enao ny firako. Azo lasa malera fa vintako, mba ho tanjaka fa tsy le mizaka. De le sary zako mba hizarana, tsy resaka fotsiny le visa. Aleo avy mamiratra loza. Enao diso maneno, manondraka mafiny alahelo. Arareo enao fa maiza mamelo, vikingely ampina fa mameo. Ifanaso mba ifameno, orereo ananeno. Tsy mandeha mitadiadeta zerano, mandeha mitadiadeta zomino. Lala, spinongazosa, raha mamany olano. Enao ty be famalina, nefa mamoeno monami. Sambany miezaka ataony tasolo. Aza mba molary ny amour, fiainana tinge tsy miamour. Olo de ikisy maleo mifanoro, mba manamorona ny noronoroma. Aza mazoto manende, sabatra tany te mandondona, sady mba manaizaka vadin'olona. Oya we, ahoana? Sao de ahoana? Sao de misy manaizana vadin'olona aloha eny e. Tonga tsoa eto amin'ny Eva izy milay. On est au studio là, eninareo teo a. Efa izy milay e. Izy anjay le miteny hoe adala, adala fa kopy mitapy. Ina moa zany? Mais tsy iza tsy ao ohatran'ny henika be, henika be a. Henika be fa feno be ny fo moa zany, nisy fotoana tava ohatran'ny latsaka ranomaso kely nahita le fisaorana be a. Firariantsoa be da be a, de hoy aho a, valaky ny hafaliana izy zany. Hoy aho hoe, aho hoe. De merci zareo, de ho tahin'Andriamanitra Andriananahary avokoa isika rehetra. Dina moa zany tiako tenena to de vaovao e, vaovao, vaovao a. Inona ny vaovao ialy? Misy fangatahana moa zany ny vaovao, vaovao ve lesy de efa mangataka. Saika Faran'ny taona. Zay zany mba mieritreritra aho hanao faran'ny taona aiza ty? Ao amin'ny kianja Ankanto a, fa mba hiangavy an'i Zoky Rosy a, raha mba mety a, de ho hanao an'izay ao amin'ny faran'ny taona amin'ny kianja Ankanto. Raha mety koa izy hiara-hiasa aminay a, de miaraka amin'ny zaza amin'ilay. Ao amin'ny kianja Ankanto a, miaraka amin'ny hira vaovao izay mititre hoe Mandravanao fa le. Ay mbola misy hira vaovao koa ankoatrin'le diabeta teo ozy Wada Mandravanao fa aleo alefa koa le instru amin'ny Mandravanao. Ça va Ravalo enao ve là? Ça va Ravalo enao ve? Hey! Ao ihany patipatin'isation ino moa zany e, fa le cause teo patipatiny avao moa zany Mandravanao fa ny titre lira vaovao ataonay teo iny le izy iny le nitsinjatsinjahana teo iny a, de ina moa zany ty, ahoana zany ny fangatahana amin'ny Zoky Rosy ngamba nanohizanao ady anazy raha sa hoe akory? Mba angatahana amin'ny Zoky Rosy zany hoe manao ahoana zany raha ohatra ka hoe mba fampiresaka kely tsika amin'le kianja Ankato a, de ao tsika manakantokanto manamilay sy manakanto a, sy ny zavatra rehetrarehetra izay azontsika atao ao. Iay e. Ka fiangaviana amin'ny Zoky Malala izay hoe izy milay tsara hatramin'izay a, de zay Mba no izevo angatahana rangahy hoe. Zoky Malala fa na nalefina ho faina raha ny toerana fa de hoe mba ao zany mba tianay mitsam anaovana faran'ny taona raha mba omen'i Zoky Rosy a, de zay ihany angamba ny Miaraka faran'ny amin'ny taona. zazamilay. Ay! Miaraka amin'ny zazalahy sady io a, raha omen'i Zoky Rosy io a. Ao anatin'ny fankalazana ny mbola faha-folo taona le tany Fianarantsoa ihany lesy io ry Zoky Rosy de maninona la 10 taona manjava inona? Ya, 10 taona manjava anao. 10 taona manjava anao fa ao Kianjankatona raha izy milay e. Zay va ataovy milay e! Yes. Yes. Amen. Aiza? Toa tsy mety mitapaka.